Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 27 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 28 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana ho mafy fisiokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka avaratra andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'Nosy, vinavinaina ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora izany hamafin'ny rivotra izany, hahatratra 65 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, manomboka rahampitso alakamisy 27 aogositra ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, manomboka ny zoma 28 aogositra kosa ny eo anelanelan'i Manakara sy ny tanjona Bobaomby ary ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Maro ny fampitandremana miloko mavo amin'ny hamafin'ny rivotra ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasik'izany. Tombanana hahery na hahery be ihany koa ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsinanan'Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Vinavinaina hanodidina ny 3 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra 4 hatramin'ny 5 metatra ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro. Manomboka rahampitso alakamisy 27 aogositra ny eo anelanelan'i Maintirano sy Mahanoro. Hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana izany ny zoma 28 aogositra. Mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alon-drano ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava manomboka ny alina, an'Onjabe na Airin'ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tendrony avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona amorontsiraka atsinanana amin'ny faran'ny fe-potoana. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimon'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina. Ahery be indraindray. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 5 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 3,5 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 5 metatra manomboka ny atoandro. Tanjona Ankaboa hatramin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Morondava. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra ny any andrefan'i Soalala. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Nosy Be sy ny manakaiky an'Analalava. Ho avy andrefana kosa ny rivotra ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 1 metatra.